Faly mirabatsika rehetra rehetra indray miala tsiny fa sy maratsiratsy la connexion de variana kely ah eto mijery an'le izy hoe mandeha tsara sa tsy na ty aminay raha ny ratsiratsy ny andro de ratsy koa la connexion fa hiditra avy atrany a amin'ny antony resantsika androany a de ny fitakiana hetra izay mafotaka ao madagasikara ary anisan'izany a ny kandida ho ben'ny tanàna marika ravalomanana be deaibe ny resaka mandeha hitantsika an'ireo cours izay nataon'zareo teny amin'ny tribunal administratif farany teo a izay no lavi ny fitsarana moa izany fa hiverina hatrany amin'ny voalohany isika izany hoe taiza oviana tena nandoa tena tsy nandoa hetra ve izy a tena tokony andohan'io ve ny tiako a sa tsia inona ny tena marina voalohany aloha raha ny taratasy eto ampelantananay a satria dia ny zavatra teneniko a tsy hoe manaraka ny réseaux sociaux de hoe inona hono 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 fa izao ny zava-misy tamin'ny 2009 tamin'ny 2009 zany a rehefa nahazo fitondrana i Andry Rajoelina de nanao redressement fiscal ny tiako tsika rehetra malala fa ao Madagasikara ny redressement fiscal dia fitaovana politika rehefa misy olona anankiray a tianao hopotehana ny orinasany a akoatra ny fanapotehana izay efa nataon'zareo tamin'ny 2009 efa nodorana daholy a ny orinasany tiako rehetra ny magro rehetra ny fivarotana tiako rehetra dia nanao redressement fiscal ry zareo teo amin'io redressement fiscal io a de nahita hoe misy vola misy hetra tsy voaloha hono hoe tokony ho nalohany tiako a fa tsy nalohany hono eo zany tsika dia efa manontany tena hoe rehefa redressement fiscal tena tsy nandohetra ve zany ny tiako tamin'izany ary raha tsy nandohetra izy hatramin'izay ny siny hoe nitsanganany zany tiako zany ka hatramin'ny 2009 a de misy ny procédure ihany koa ahafahana mitaky an'izany a fa tsy hoe aty amin'ny 2024 aty ianao a vao ilaza hoe tsy nety le izy fa eo aloha zany a de efa nomboako anazy hoe redressement fiscal tamin'ny 2009 no ningany zareo avy eo a 2009 jusqu'en 2020 tamin'ny 2020 zany a de nitsangana ny atao hoe commission de fraude fiscale de io commission io a io commission de fraude fiscale izay nitsangana tamin'ny 2020 io a de misy lalàna izay nametraka azy a ary milaza fa ny olona izay tompona orinasa dia azo enjena amin'ny hetra izay tsy nalohan'ny orinasany atreo zany aloha de mody ohatrany hoe bon zay zany lalàna de atao hoana fa ny olona zay tompony orinasa zany tokony azo enjena amin'ny amin'ny hetra izay tsy alohan'ny orinasany fa raha tena tsy mandoa izy dikan'izay a raha mamoaka décision io commission de fraude fiscale io a de ampahafantarina le olona de le olona amin'izay av eo a manao ny recours raha ohatra izy ka manana contestation ataona misy laviny izay fitakiana zay a de manao contestation de rehefa épuisé ny recours rehetra dia manao titre de perception ny perception principale ny toerana misy an'le orinasa raha ohatra zany azavaiko tsotsotra de izao hoe io commission de fraude io any tamin'ny 2020 namoaka décision milaza fa anana ny fanjakana etra 125 milliards ny orinasa tiako 125 milliards fa tsy 170 milliards aloha atreo de io 125 milliards io ozy izy a hoenjena amin'ny ireto olona ireto dia olona roa mby folo ao anatin'ny lisitra anisan'izany Andriamatoa Marika Ravalomanana sy ny olona rehetra izay misoratra eto anatin'ny orinasany a ary ny orinasa anankitelo izay ao anatin'ny tiako de
tsy nampahafantarina any tiko izany décision zany hoe tsy nanaovana notification tsy notifié zany zareo dika zay mbola tsy nanao recours. Zavatra misy nefa de zao amin'ny droit fiscal sy ny droit des sociétés, droit des affaires ny olona tompona orinasa na miasa amin'ny orinasa dia tsy tompona andraikitra amin'iny orinasa iny a fa ny misy ny tompona andraikitra amin'izany ny gérant ny etc ary ny société anonyme zany hoe société de capitaux misy actionnaire de ny responsabilité an'ireo actionnaire reo any tsy ao anatin'ny responsabilité an'le société fa ao anatin'ny participation any ihany a no ananany responsabilité zany hoe raha fitiniko amin'ny fahafantarantsika be sy ny maro aminazy a tsy hoe ianao ohatra hoe za zao ohatra de anao actionnaire amin'ny tesla de raha misy zavatra ataony tesla any de za tiany andeha hoenjehana non ny mpitantana ny mpanao an'izay zavatra fraude nataony tao no manao an'izany comptable ny dafy ny responsable fiscal ao amin'ny société fa tsy izay actionnaire na de ataoko ary ohatra hoe za zany actionnaire majoritaire ataontsika hoe ao amin'ny tesla de za zany ny andeha hoenjehana tsy tompoko satria tsy anjarako zany fa za actionnaire mampiasa vola ohatra an'izay koa zany a ny amin'n'ity société izay hitakiana vola ity misy ny tompona andraikitra amin'izany a izay tsy nandohan'le izy fa na de ataoko araha hoe mbola mila avana responsabilité des actionnaires sy ny responsabilité an'le société a de mbola misy ihany koa le lazaiko hoe tamin'ny 2020 no nivoaka ny décision milaza fa tokony ravalomanana sy ireo olona 20 ireo a no mandoa an'izany vola takiny commission de fraude fiscale izany ka rehefa nivoaka zay décision zay a de tsy nampahafantarina zareo tsy nanaovana notification ary indrindra indrindra misy ny atao hoe titre de perception zany titre de perception zany a ho antsika rehetra zay manana société de taratasy avy any amin'ny impôt mitaky ilay hetra io taratasy fitakiana ny hetra io zany a amena an'le olona de rehefa azony iny a de manao recours izy na mandoa raha ohatra izy ka manaiky an'iny any de mandoa izy raha ohatra izy ka tsy manaiky any dia manana droit de recours any amin'ny conseil any amin'ny tribunal administratif a de any amin'ny conseil d'état ary am'le izy hoe fraude fiscale zay a de mbola misy ihany koa ny ataontsika hoe ny procédure pénale zay tokony ho engagen'ny commission des fraudes ao anatin'ny prescription légale ao anatin'ny fepotoana ahafahana manao an'izany recours fanenjehana pénale izany 2020 ka hatramin'izao tsika miteny zao a 2024 9 septembre 2020 no nivoaka io décision-ny commission de fraude fiscale io satria tiany zareo tamin'izay fotoana izay a hoe andao hosakanantsika ny filatsany ravalomanana présidentielle amin'izay mba miena ny candidat de mba ile hiandry vatsoelona rery sisa novaka milatsaka eo kanjo tsy ny notifien'zareo le izy tsy nalefa ny notification miaraka amin'io titre de perception io 2020 2021 2022 2023 tadidin'zareo fotsiny hoe nisy le décision ny commission de fraude fiscale de fa tsy mbola navoaka ny titre de perception telo taona nefa ny voalaza ny lalàna hoe mahaprescrit an'izany titre de perception alefa avy amin'ny décision ny commission zany zany hoe raha 9 septembre 2020 no namoaka ny décision ny commission de fraude fiscale io a izay mbola mafisiko fa mbola azo anaovana recours any amin'ny tribunal administratif any amin'ny tribunal any amin'ny conseil d'état
dia tsy nivoaka izany tao anatin'ny telo taona satria septembre 2023 no tokony farafahatarany namoana zany titre de perception zany. Rehefa nametraka ny antota taratasy hovidiana amin'izay zany entina toravalomanana ny septembre 2024 2023, tsy mbola nivoaka akory ny titre de perception, de nomezy zareo taratasy hoe tiany taratasy dossier soniavinao lettre d'engagement ho an'ny candidat la présidentielle rehetra, na Roland Ratsiraka na Isiteny na Andriamatoa Rajaonarimampiana sy ireo olona rehetrarehetra izay nilatsaka tamin'io élection présidentielle 2023 io dia nanao lettre d'engagement daholo hoe on s'engage sur l'honneur à payer toute taxe izay taxe fiscale izay mety tokony ho aloha, zany hoe bateau io ohatran'le déclaration de patrimoine. Faneny président Ravalomanana dia nasi zareo hoe 170 milliards miaraka amin'ny intérêt de retard zany io, miaraka amin'ny sanction ony, nefa ny titre de perception mbola tsy nivoaka. Ny tiako tenenina amin'izao zany a, tsy akory a eto anao avokandry Ravalomanana, je suis pas avocate, je suis magistrate, fa amin'ny fahaizana lalàna sy ny fahaizana politika ary tsy fanekena ny fampiasana ny administration fiscale ny fitsarana anaovana antsonjay politika na ho an'izy io na ho an'izy, satria tsy fantatry ny dossierny Roland Ratsiraka ny Tomasina fa dia tsy nomeny zareo an'izany état de séance bis zany koa izy a, raha tsy hoe efa résolune azy any tsy haiko, dia lazaina fa tsy navoalohany zao zao zao. Zay ny lazaiko hoe tsy tokony anaiky intsony isika izao antsonjay taony fitondrana zao. Za mangina eo io antsy akory hoe makasitraka na hoe misy milaza manko voavidy vola ho fanirosoa ore olona, tsy voavidy mbola ny tenako ary tsy mikarama amin'ny fitondrana. Faharoa famatoa tsy miteny a, satria ianareo malagasy izay iresako isanandro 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 isanandreo a no ilaiko tonga saina mba handray ny andraikitrareo ny manandrify anareo a par rapport amin'ny zavatra teneniko, fa tsy hoe za no miteny de vita le izy any de vita ny tolona. Inona ny anton'izany verenako? Rehefa nivoaka zany ho a io titre de perception fiscale 2020 io a, de tapitra ny 2023 io a, rehefa tsy nivoaka dia tapitra ny fe-potoana mitovy amin'ny tsy nisy zany a ilay décision navoaka ny commission de fraude fiscale, izay efa mazava amintsika koa fa antsonjay fotsiny any no nanaovana an'iny, satria 2009 ny nanaovana an'le redressement fiscal, tsy hoe redressement fiscal efa tany amin'ny 2005 2006 2005 2009 tompoko a, efa may daholo ny tiako mbola nanaovana redressement fiscal. Iza tao Madagasikara ny tsy niaina n'izany redressement fiscal zany ka tsy nitaraina? Iza ny tsy niaina an'izany ka tsy nitaraina? Ary ny olona izay tsy tratra an'izany a dia miara-miasa amin'ny fitondrana ny mahatonga azy tsy tratra, de mandoa écolage isaky mihetsika mba tsy ho tratra koa. Zany ny ainanao Madagasikara ao. De izao zany a tonga indray ty ny élection maire an'Antananarivo a, de navoaka indray avao indray le fiscal le décision iny, ka le décision rehefa tsy mivoaka le titre de perception de fa lany daty le izy a, tsy haiko hoe iza ny percepteur tokony namoaka an'izany tao fa mivaovao moa ny tomponandraikitra ao amin'ireny administration ireny, de tsy nivoaka le izy. De tamin'ny mois d'août 2024 tompoko voavoaka zany lettre mitaky an'le trosa zany, manomboka raha ohatra zany a mbola tsy prescrit tamin'izao mois d'août 2024 zao a, de eo vao manomboka ny voie de recours misokatra. Saingy efa tapitra ihany koa le izy a, ka rehefa ohatra ka tapitra le fe-potoana itakinao an'azy a de mitovy amin'ny tsy misy a, nul et non avenu. Dikan'izay de andana indray zany tady zavatra afa fa raha io aloha de
efa nulla le décision commission tamzana. Tiko tenena dia izao, PDP manko no miteny fa na izaho izao koa raha tsy manaiky aho raha ohatra ka tena nisy le izy hoe fa maninona mihitsy moa tsy aloha ny hetra. Ohatrany atỳ-andafy izao na be na kely ny hetra aloha no dia tsy maintsy mandoa ianao dia ohatr'izay koa nay Madagasikara. Fa raha ohatra kosa ka azo anaovana fandavana izy misy contestation na misy zavatra zany dia tokony oka aloha mba ho raisina le contestation dia ho diniana saingy tsy nisy ny fandiniana. Ary rehefa nandeha ao amin'ny tribunal administratif ny raharaha, tsy haiko hoe iza le mpitsarana anao an'le izy tao an, fa dans tous les cas no lavi ny fitsarana ny recours nataon'ny zareo an. Tsy haiko inona koa motif nandavana anazy, na inona ny motif invoqué tamin'ilay fandavana, fa na inona tenena dia tsy ekena ny fampiasana ny fitsarana ho fitaovana. Dia ianareo ny fitsarana ao izany an no fanetribe an'ity firenena ity manaiky foana, tsy pénal, tsy administratif, tsy constitutionnel, manaiky atao fitaovana daholy an. Dia tandremory sao tratra farany eo, tandremory sao tratra farany eo. Satria na izany ve dia tsy hitanareo hoe le lalàna milaza fa telo taona ny hafahana mitaky ny trosa na ny redressement na ny constatation avoakany décision commission de fraude fiscale dia tsy nivoaka izany zavatra izany amin'izao septembre 2024 zao an, vo ray volana izay no nivoaka. Dia tonga dia eo nareo dia efa mainty tsy ara-dalàna mety zavatra ity. Fa inona ilay atahoranao? Matahotra sao dia ho asoriny rajoelona eo amin'ilay toerana? Ianao nge mpitsara tsy afaka asorona teo e? Ny anahy nge zavatra hafa izany ny ala tao Madagasikara? Na dia tsy nasorony teo raha efa nangataka disponibilité angambany ohatr'izay. Fa ianareo Madagasikara, ny asanareo mitsara araky ny rariny sy nitsiny, dia maninona ny tsy mitsara araky ny rariny sy nitsiny? Sana azo vola izany koa nge tsy ferana, satria efa corruption lavarena hatrany ambony ka hatrany ambany ny iainana. Dia tsy vitany matahotra hoe aka sao dia asorona, fa na azo vola koa ngamba le mpitsara atao. Dia gaga, dia rehefa tenena izany izao dia hoe aa izay dia tenitena ka hoatri ataovy tsara ny asanareo masahiny joro dia tsy teneny olona fa aiza ny lalàna fotsy avadikareo mainty. Kaisinareo ny tsy lazainy olona fa corrompu, tsy vitany corrompu fa raha ohatra ka hoe natao tsisy vola zany zavatra izany an dia vao mainka aloza, satria natao mba fisolelafana ny fitondrana fotsiny dia mamadika fotsiny mainty. Fa raha ohatra ka hoe resaka vola dia ka marary ny zanany mila atao dialisy dia mbola mba ekena koa hoe a eny ary mety hoe tsy manam-bola izy fa tsara ve ianao ny asanao itsara araky ny rariny sy nitsiny dia izany dia tsy hitanao. Dia tandremo arao a rehefa ohatra ka tratra ny olona farany io, satria izaho dia miteny tsy izaho aloha anatin'ny fanoerana na dia tsy miteny ary eo fa mijery fotsiny, tsy ekena izany hoe candidat de substitution izany, mandra-parovinana ny eketsika ny antsonjay taony io fitondrana io. Tsy mahazo milatsaka, tsy mahazo milatsaka satria amoronana dossier, nefa izy Andry Rajoelina oka aloha azava ny resaka. Andry Rajoelina dia tsy nanana nationalité malagasy akory nefa mbola ny forsena nasaina ny latsaka tamin'ny 2023 teo nekena. Dia ahoana no mbola neketsika zavatra reo rehefa zareo zany no te hilatsaka dia mahazo milatsaka na mandika lalàna ary? Fa rehefa isika ty amin'ny fanoerana ny te hilatsaka na dia manara-dalàna ary dia tsy mahazo milatsaka? Dia mbola naiky dia izay milaza hoe manova candidat de substitution io an dia te hiteny aminareo ao hoe ataony aloha, ataony aloha ambolehtra ny antsonjay anankiray dia ataony ny ambolehtra faharoa dia ataony ny ambolehtra fahatelo dia tsy hijanona ntsony io mandritry ny dimy taona. Ka raha ohatra ka anao candidat de substitution an dia fitadiavana toerana fotsiny no ilainareo. Tadidio anefa fa raha miala teo anareo malalaka ny toeranireo raha ohatra ka toerana ny tadiavinareo e. Fa maninona raha mba hatao ara-dalàna?
Ianareo zay ao amin'ny fanoerana mitady toerana te andehanao mpisisika andehanao mera io anankiray ihany le toerana mera ao fa tsy be dia be. Ary ianareo ve zany dia manaiky hoe anaovan'olo lantsin'izay ohatran'izao dia manaiky? Tadidio fa i Andry Rajoelina nolazainy tamin'ny 2009 fa nanaovana antsin'izay izy tsy navela nipetaka ny afisy ny indrety. Dia hoe lazaina fa nasorona ny ino moa ty ny antenne teny ambony mitsimbona ny antenne ny Viva izany tsy nanekeny tonga dia nidina eny an-dalambe izy modely ndao tsy kivavaka eo amin'ny masina dia avy eo modely ndao tsika hitokana nambojatovo anao revolution orange dia avy eo dia nentina eny an-dalambe ny olona dia avy eo nentina na mpamonoana teny Antaninarenina izao mihitsy ny mampitifitra andreo olo andaonareo eny a meko tsodranonareo andeha hoe fa zaho izy andeha ody a nefa reo olona nalefa nyteny a nampitifiriny any ekipany izy moa ny anaran'le rangahy ministra organes ministra ny polisy taty aoriana dia izany ny zavatra nisy teny izany tsy ny teny hoe manao voatra anazy hoe andanako mpamonoy ny olona fa za zany te hiteny aminareo malagasy ianareo mpanohitra ao Madagasikara no iresahako eto tsy mila an'izany candidat de substitution zany fa io aloha misy zavatra anankiray antsin'izay abus de fonction abus de pouvoir ary ina hoe filazan'izany fandikan-dalàna ihany koa ataon'ny fitondrana dia okaretsika mba tsy anaiky an'io fa raha io mipasy a dia zavatra rehetrarehetra lasa autoroute autoroute ho an'zareo ny fandikan-dalàna tsy akijanona vidy io dia inona indray no foroany eo dia ianareo zany andeha iraitsy kombakomba ihany koa amin'io fitondrana io raha andeha ametraka candidat de substitution zany satria hoe efa tsy nekena zany iny dia efa avelao zany a tsy ho andra valimanana tsy ho an'ny hoe satria ti mana hoe zao fa ho an'ny tandalàna ho an'ny legaliste ho an'ny fanajana ny mahatany tandalàna atsika ho an'ny fanajana ny rara sy nitsiny a dia tsy okitsika rehetra tsy anaiky an'io décision io a karaha ohatra ka izay no antony andehanana idirana eny an-dalambe tsy maninona fa tsy mampikorotana zany midina eny an-dalambe zany rehefa izany ny ilaina aty an-dafy fiaranala Macron zareo midina eny an-dalambe maninona zaina ny korotana teo nga zay ny korotana taty fa maninona tsika malagasy miborosiana kiranona foana hoe mampikorotana ny fidinana eny an-dalambe tsisy fidinana an-dalambe mikorotana zany fa fitondrana rery mikorotana rehefa midina eny an-dalambe mivahoaka ianareo vahoaka nefa inona ny tsy mahazonareo jiro tapaka taiza teto tany izy zany jiro tapaka lavareny zany rano tsisy taiza tao Madagasikara zany hoe rano tsisy ao Madagasikara tsy ny rano ny tsisy fa ny tuyau ny jirama potika nefa ny vola lany amin'ireo hoe entretien de canaux entretien de jardin hitatsika tsara reny efa navoakako reny amina miliara miliara ny entretien ny jirama nahoanareo ny tsisy rano satria tsisy entretien akory ny le jirama dia ahoana ny anekenareo an'izany dia manaiky foany ianareo aloha avy ny facture vela vao tsy voaloha io dia hongotany jirama za te hiteny raha i jirama tonga anongotra ny comptearanareo dia tokony miara-mikombo daholo mifoky tany ray amanontolo manakana ny jirama tsy anokotra compteur ny olona anankiray zay tsy mandoa jirama satria tsy ara-dalàna ny tsy zarizary ny tolotra omeny jirama tsisy jiro tsisy rano tsisy entretien fangalaram-bola sy fanodikodinam-bola fotsiny ao dia amin'ny fomba hoana no andeha anapahany ianao nefa ny ianao ary satri ianao koa tsy mahefa mandoa satria ny vola alohanao dia en contrepartie any jiro sy rano azonao fa tsy en contrepartie de rien tsy en contrepartie any délestage tsy en contrepartie any fatapahana jiro sy rano rehefa tsisy jiro sy rano dia aza mandoa
Zany ny fikomiana tokony ataonao za mando. Misy ny te manko i makanesa ianao ty, tsy mifakanesa koa any. Za nge reto ty misy jiro sy rano e. Fa matoa miteny aminareo de hoe ianareo ve manaiky isan'andriananitranandriananitranandry taraina. Tapaka ny jiro hatramin'ny Eric Rakotoarsoa mitaraina hoe mampanopa mihitsy izao jiro tapaka izao de zay te ime ohatra. Tokony izy zao na anisan'ny mitarika voalohany ho an'ny olona rehetra izay tsy faly. Jiro tapaka, rano tsisy, lalana simba, vidim-piainana miakatra, ny asa tsisy. Mbola io koa zao ny kandida maire zay saika ho vidianareo tsy avela hilatsaka. Amin'ny fomba hoana ny anakianareo an'izany, mbola aiza zany. Io le hoe nisy olona voarodana trano maly hitako daholo ireny sao na hoe mieritreritra hoe za aloha zako manao sport de tsy mahita ohatry mijery a de hoy zaho ity mbola aiza rehefa namidina ny rajoelina amin'ny koreana sy ny arabo ny tany rehetrarehetra ao Madagasikara ahitanareo an'izany hoe malagasy tsisy mahazo mipetraka ao zany de tsy zao ve ny fotoana iadivana amin'izany zao ny fidinana an-dalambe tompoko no a atahorany andry rajoelina indrindra amin'ny zavatra rehetrarehetra fara mbola avelanareo izy satria hoe mampikorotana tsy mampikorotana amin'ny malagasy ny fidinana an-dalambe fa mampikorotana amin'ny fitondrana ary tadidio ihany koa dia izao na ny maramila na ny polisy na ny gendarme tsy tifitra zany rehefa be dehibe ny olona eo fa ohatra ny aty andafy any dia miambina eo zareo ary rehefa be dehibe ny olona eo le lazaiko hoe be dehibe a tsy 10 000 20 000 40 000 tsy 700 tsy 1 000 fa amina million de personnes zay ao Madagasikara mandehana midiny eny an-dalambe mitako hoe zay tsy manaiky an'izao fanaparapahefana ataon'ny fitondrana zao miala Rajoelina miala tsai Christian miala Imam Ravatomanga zay mitondra tsai Christian sy Rajoelina miala i General Bomba izay mieritreritra fa izy ny bomba indrindra eto an-tany ireo olana kefatra ireo tompoko a no takianareo fa rehefa betsaka ny olona midina eny an-dalambe ary rehefa betsaka ny olona tsy manaiky sy maneho ny hevitra ny fa tsy hevitra eto amin'ny facebook ohatran'izao ataoko izao ihany za reny mahazo maneho hevitra amin'ny facebook fotsiny satria za mitarika anareo ny ataoko zay ny anjarako anjaranareo taritina mi manao a ny asa sur le terrain ny angatana aminareo de mifampitarika isatrano fotsiny a de andeha midina eny an-dalambe ohatra nataonay ny frantsay taty ny tako hoe oka zay tsy manaiky zay tsy manaiky zay tsy manaiky azo de lasa zareo midina eny an-dalambe maninona tsika ny tsy manao an'izany satria betsaka manontany ka sao de hoe zavatra indéfendable le izy ohatry izay azavaiko izay tsy ara-dalàna le fitakiana hetra satria déjà efa tao anatina contexte politika ary faharoa misy ny lalàna koa milaza fa ny simba rehetra tamin'ireo victime tamin'ny 2009 na ny teo amin'ny trade center ny teo amin'ny la city an de iza koa ny anaran'le suprême center ny teny amin'ny Magro sy ny rehetrarehetra ny teny amin'ny Ratsitsiso nisy afa-ko victime ireny rehetrarehetra ireny de tokony onera ny fanjakana ary noho izay fotsiny a rehefa enao manambola amin'ny fanjakana ka enao ohatra nanan'ny fanjakana vola dia afaka ampifanalana izany zavatra izany fa maninona koa izay tsy natao fa maninona ny vola izay tokony alohan'ny fanjakana amin'ireo orinasa ireo tsy alohany fa maninona izy no afaka hitaky an'izany satria ataovitaovina politika fotsiny le fitakiana ka noho izany a de hoe za mantsainareo hoe ôly vaoka malagasy mba mitsangana mitsangana mizay fa
Raha ohatra ka tsy hijoro amin'izao anareo a, de aleo aloha zah nena dimika laondry satria nareo zany efa tsy hanao ninino nenainga fiainanay ty mandeha. Zah nena tsy hitany Madagasikara zao rangaha, ina problemako miandrindra joelao faty zay, zay vao modiko ary natsody ihany ary zay firy ny olona ty an-dafy aty 15 taona tsy mody ihany. Rehefa taona iny moa rehefa tsy tiany any amin'ny taninay izy dia mijanona zay, lasa zay mamorona tany hafa. Fa ianareo zay tsy afaka makaiza fa ao efa tenenina hoe tsy hoanahako, tsy hoan'ny fanirisoa, tsy hoan-dra valomanana, tsy hoan'ny iza koa iza zay aty an-dafy aty mitarika anareo, tsy hoanay akory no edinareo. Fa rehefa misy kaozy anankiray tsy mety eo a, de mba sahi miady ho aniny kaozy iny daholo daholo daholo, ny rehetrarehetra ary ny mitabe foana no tsy lany mamba, ny miraina foana no ery. Tsy tena firaisankina fa le firaisankina koa misy mpamadika tsy vanina. Aizako hoe tsy mila korotanao, tsy mila korotana amin'ny ahoana, ny fitondranany tsy mila korotana. Fa ny vahoaka tsy mikorotana zany raha midina eny an-dalambe, fa filaminana raha ny tadavin'ny vahoaka. Dikan'izay mpitandro filaminana, aza korotanina le vahoaka midina eny an-dalambe. Fa ny fitondrana ny matahotra an'izany fa tsy vahoaka. Mila mpitarika ozy izy ny sasany isaky ny fokontany sy ny arrondissement. Misaotra anao fa ianao zany de efa anisan'ny tokony efa afaka mitarika de tarito ny olona be dia be ny betsaka ireo olona zay tarika anareo atsoatsy a, fa sahi daholo mivoniny fa zany de efa miteny raha tsy anao amin'ity nareo a da aza memenina ntsony a, na miakatra 25 tsy 25 000 fa raha miakatra 100 000 raha ny euro, na miakatra 100 000 raha ny kapoakam-bary de mefy ao. Fa rehefa zao nareo mila miady ho an'ny firenenareo, tsy miady ho an-dra valomanana, tsy miady ho an'ny fanirisoerinay, tsy ho ana zah natsody anarina rehefa miravy io fitondrana io natsody ary tsy olana saingy ny ianareo ihany mitako hoe fanirisoa makanesa ty amin'izay fa efa tsy otsony iny. Fa tsy izay ny olana ary tsy izay ny tanjona, fa ny tanjona zao dia ny anajanonana an'le antsony izay, la ajanonana an'le abus de pouvoir, ny anajanonana an'le fanapotehana an'le firenena midina daholo eny an-dalambe. Azo atao zany, zany ny atao hoe demokrasia. Ndana amin'izay mano tokony manangana kianjany demokrasia vaovao nareo any, dia ataovindry revolisiona vaovao fa tsy etsika fotsy. Zay ary fa mandra-peona daholo indray, mbola tsy haiko hoe roviana manaraka.